Mivoaka ho mpandresy tamin'ny sarono ireny Bariady Madagasikara manoloana ny ekipa ny Uganda androany. Lalao no tanterahana tany amin'ny kianja Rabe Mananjara Mahajanga. Zava-dehibe ny fahamaritana mazava ny faritra roa amby roapolo eto amintsika. Ireo komuna Ambonivohitra sy Ambanivohitra miisa 725 ary koa ireo fokontany mihoatra ny 2 alina no antoky ny fampandrosoana maharitra. Tombo ho an'ny rehetra ny fananana saritany ara-dalàna eto amintsika indrindra ho an'ny BIF na ny Broy fotony fanalatany. 420 isanjaton'ny malagasy roa tapitrisa nanaovana fanentanana ny tonga nanome rà. Tsy ampy ny tany ireo sokajin-drà negatif misy eo amin'ny Centre National de Transfusion Sanguine na CNTS etsy amin'ny hôpital Joseph Rabangodinavalina. Ny 520 isanjaton'ireo mpanome rà miisa 20 hatramin'ny 100 isanandro pozitif avokoa. Ny antsipriny izay avy hatrany. Senia Saada, Groupe Colina, des mercantiles assurances avancent et deviennent Saham Assurance. Et les enfants, dans quelques jours, on va célébrer la fête des mères. Quel cadeau tu vas offrir à ta maman? Un brushing. Et toi, Fabio? Une fleur et un rice cooker. Nous allons acheter un fer à lisser pour maman. Et où trouve-t-on tous ces cadeaux? Chez Paul et Maîtresse. Baolai, toujours meilleur. Société de production cherche des acteurs et des actrices de 16 à 50 ans en vue de produire une série télévisée. Envoyez vos CV avec photos 4x4 et photos sur pied à l'adresse email info@cool.mg ou à déposer directement au siège de Cool TV, boutique Aix-Somagel. Date du casting, samedi 24 mai 2014. Ye, bolam tuyatani, bolam tuyatani milliards. Plus de 1 milliard 400 millions ni tirliran que de plus. Nalatsina ici vembe full mai 2014 zo. Azabino, atam ni rusasa ni fara 50 anatapakila tirlira que de plus. Senia Saada, Groupe Colina, des mercantiles assurances avancent et deviennent Saham Assurance. Tompoko klasy tompoko vavy ankafaliana no iarahana aminao amin'izao fampahalalam-baovao izao. Tonga amin'ny fotoana ny fanomezana antsika hanomezanao izany antsipiriam-baovao izany ka manasanao mpanajana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Pejy ny fanatanjahantena avy hatrany no hanomboantsika izany fampahalalam-baovao izany. Nivoaka ho mpandresy tamin'ny isa rono iray ny Bariady Madagasikara manoloana ny ekipa ny Uganda androany. Lalao moa izay no tanterahana tany amin'ny kianja Rabe Mananjara tany Mahajanga. Anao arao avy hatrany ny andininy makasika izay. Fandresena mezanezana no azon'ny ekipa pirenena malagasy eo amin'ny taranja baolina kitra izay natao tany amin'ny kianja Rabe Mananjara teo amin'ny kianja artifisialy izy ity. Zava-dehibe ho an'ny baolina kitra eto Madagasikara no nahazahoantsika izao vokatra tsara izao. Izay nivoahan'ny ekipa pirenena malagasy na ny Bare tamin'ny isa rono iray nanoloana ny Ukraine avy any Uganda tamin'ity fananana savaranando amin'ny CAN 2014 ity. Teo amin'ny 20 minitra fidirana voalohany dia nahazo penalty ifanevima izay mpilalao miraravina ny ampitan-dranomasina any. Tafiditra somatsara izany. Taoriana izay fanafiana amin'ny sesesesa nataon'ny Bare izay dia nahita baolina ihany keo Karolis izay tafiditra somatsara ary nameno isa teny amin'ny solaitra be roa no out. Io isa roa no out io ihany keo no nentin'ny rotota ny alasasatra.
voaniditra teo amin'ny fidirana faharoa dia ny famalianatrany izay fanafiana izay aingana dia aingana ny fanafiana nataon'ny malagasy ary namezivezy ihany koa ny baolina teny ambony kianja tao anatin'izay nefa dia anisy ny penalty indray azon'ny malagasy saingy tsy maty ny fanevahima izany fa nioatra tany ambony tsy valamby aingana ihany koa ny fanafiana nataon'ny Mesinga Andi kapten'ity ekipan'ny Onganda ity ka nazahoana izy ireo ny penalty izay tafiditra somatsara tamin'ny alalan'ny rindram-panafiana ny ainga avy any amin'ny atsinanan'ny kianja nahitana ny ry Baba Kizito sy ry Okiema ary Mutumba izay anisan'ny kinga tamin'izay fanafiana izay ary nampiananisa teny amin'ny solaitra be ary niezaka nanasalanisa ihany koa saingy tsy tsatra itsony izany fa naneno ny kirorikan'ny mpitsara ary iorisa ronora io no nivoahany rotota tamin'ity lalao savaranando amin'ny kanina 2014 ity ireo mpilalao malagasy najoro ny mpanazatra Jonas Samba Frank sy Mamsou dia nahitana ny Rakotonirina Robin Jean-Claude teo ihany koa Ralay Dimy Olivier Randria Nomenjanahary François Dupré Jordan Jakanirina Toudsoa Rabé San Michael John Paul Rakotomenjanahary Badio Andria Matsinoro Carolis Andria Tsima Fanevima Gladison Henri Charles izay anisan'ny najoro voalohany tamin'ity fananana ho an'ny kanina 2014 ity ary ireo no nitondra atsika tany amin'izay fambiazana tamin'ity fananana nionana tamin'ny ekipan'ny Uganda ity. Ny pejy sosialy kosa no anisitsika ny fampalalam-baovao rakotry ny valala ary maisina tanteraka io tolakandro io ny fokotany ny soavin'ny merina commune Ambojafy Antananarivo Atsimdrano. Efa saika rakotry ny valala ankehitriny ireo commune izay manodidina ny tanàna Antananarivo renivohitra. Commune Ambojafy izay fantatry ny maro fa mpamatsy Antananarivo renivohitra amin'ny vokatra legioma sy anana ary indrindra ny resaka voasary. Mitaraina ireo tatsafa efa misy ny aretina mahazo ny vokatra izy ireo indrindra moa fa ny voasary zany saingy izao rakotry ny valala izao indray. Dorotaneto no vahaolana izay iatrehan'ny mponina sy ny andiam-balala any amin'ny commune Ambojafy sy Ambotrimanjaka. Arak'izany inona no fepetra izay horaisin'ny gouvernement tamin'ity resaka andiam-balala ity tafakatra eto Antananarivo. Mila miandry ny fiantson'ny solomam-bahoaka eny Tsimbazaza indray ve izy ireo vao anapa-kevitra ny fahefana mpanatanteraka andray vahaolana maritra toy ny resaka tsy fandriampahalemana manerana ny nosy izay natrehantsika maromaro teto toerana izay. Vaovao sosialy hatrany efa mahazo vahana eto Madagasikara ankehitriny ny fitaizana sy fananana chien de race na alika vahiny zany. Tsy mijanona ho mpiandry tanàna toy ny mahazatra antsika hatrizay ny alika fa isan'ireo tena namany zanak'olombelona. Tonga maro tranga maro no natsapana izany. Misy anefa fomba manokana sy fepetra tsy maintsy arahana amin'ny fitaizana ireny alika ireny. Iandry Rarson. Mahatratratra ny mitelonjato ankehitriny ireo mpikambana amin'ny gasy sy alika. Ny tanjon'ity fikambanana ity mifampizara eo amin'ireo samy manana chien de race traikefa amin'ny fomba fitaizan'ireto alika ireto ho tonga naman'ny olombelona. Isam-bolana no miaona mikambana. Amin'ny alalan'ny Facebook ny fanomezana fotoana, isan'ny tanjona lehibe amin'ny fiainana ihany koa ny fanamboarana sy ny fanatsarana ny taranaka chien de race eo amin'ny samy mpikambana. Ny fiaonana moa zany indray mandesa-bolana zay miaraka amin'ny daolo be eto. Tena mba iarahan'ny alika zany sociabilisation zany zay ny tena mahatonga an'izy dia ny fitiavana an'ilay alika koa moa zany indrindra indray mandesa-bolana zay miaona eto. Tsy voatery andaniana vola be araka ny fihevitry ny maro ny fitaizana ny chien de race. Ny fahafoizana fotoana anehoana fitiavana amin'ireto biby ireto no tena zava-dehibe. Ny fiokimpena azy manokana aloha dia tsy maintsy manam-potoana, tsy maintsy karakaraina tsara, toa ohatrany hoe mikarakara zazakely azy zany io e. Tambatambazany izy ohatra hoe omena sakafo izy dia omena zitiny ohatra tsy hoe omena zitiny rehetra ohatra. Eo amin'ilay sakafo zany ny analo tsy dia hoe tsy mihinana krokety fa sakafo tsotra izy. Tsotra, legioma, vary, hena, afa-tsy anany tsy mety aminy ovy. Vita vaksiny amin'ny haromontana avokoa izy ireo. Ahoana kosa ny andraikitry ny fokotany sy ny commune manoloana ireo alika gasy mirenireny sy mitady izay ho arapany manerana ny dabapako
Mbola nitovy ny fepetra amin'ny fanaraha-maso ireo biby mirenireny mety hitera-doza ho an'ny mpiarabelona. Ny renivohitry Madagasikara ireratra amin'izao no mbola ahitana biby mirenireny toy ny alika, ny omby sy ireo biby fiompy maro. Aiza ny fandraisana andraikitry ny tompona andraikitra. Vafa makasika ny fitsabonana kosa indray. Tsy ampy ny tahan'ireo sokajin-drà negatif misy ao amin'ny Centre National de Transfusion Sanguine na CNTS etsy amin'ny HCR manoloana ny filana isan'andro na dia 20 hatramin'ny 100 isan'andro aza ny olona tonga manome rà eny an-toerana. Marary mihoatra ny 10 isan-taona no tsaboana amin'ny alalan'ny fanomezan-drà. Ny fanomezan-drà moa izay tsy fantatry ny ankamaroan'ny olom-pirenena hoe mahasalama ihany koa. Michel Ranarjon. Manodidina 100 isan'andro ny mpanome rà eto amin'ny HCR. Ny 520 isan-jaton'ireo rà azo dia pozitiva avokoa. Raha ny androany manokana, amin'ny olona 520 tonga manome rà, iray amin'izany ihany no sokajin-drà negatif. Sokajin-drà izay ilaina matetika kanefa dia vitsy ny manana azy. Tsy ny rà araka izany no hoe tsy ampy eto amin'ny HCR ka mahatonga ireo manana marary anjivonjy ety ivelany fa ilay singa antsoina hoe resus negatif. Raha ny fanazavana azo, misy ireo fepetra rà na alohan'ny fanomezan-drà. Ankoatra ny fanavotana ain'olona nefa dia maro ihany koa ireo tombotsoa azo amin'ny fanomezan-drà amin'ny ankapobeny. Ny olona manome rà anankiray dia manana tombotsoa be dia be mihitsy satria manatsara ny fahasalamany ilay fanomezan-drà. Herinora alohan'ny nanomezan-drà dia efa voasolo sady n'ilay rà nomeny iny ary mitondra fahasalamana ho anazy satria raha vaovao indray izany mikoriana ao aminazy aorinan'ny fanomezan-drà tompoko. 507 hatramin'ny 507 mililitatra no azon'ny olona iray omena. Afaka manome rà inenina isan-taona ho an'ny lehilahy ary 4 isan-taona kosa ho an'ny vehivavy. Ho an'ny Centre National de Transfusion Sanguine na MPFLO, ireo mpanome rà an-tsitrapo dia mahazo tombotsoa manokana. Voalohan-drà rà izy ireo raha sendraka misy ilana rà tampoka. Fomba fanao amin'ny hopitaly rehetra izany. Misy anefa ny fepetra mila arahana sy hajaina mialohan'ny hanomezana rà. Tsy ny olona rehetrarehetra tompoko no afaka manome rà fa ny olona manana toe-batana tsy marefo dia eo amin'ny taona dia 12 taona no mihoatra zany dia manana fahasalamana vao marin'ny mpitsabo, manana fahasalamana tsara izy zany. Dia ny olona afaka manome rà tsy manana aretina mitaiza fa olona salama tsara. Nateo azy ireo fanentanana maro samihafa, mbola vitsy ny malagasy no marisika amin'ny fanomezan-drà. Manam-porofo izany ny hoe ny 420 isan-jaton'ny malagasy roa tapitrisa nanaovana fanentanana ihany no manao izany ary tsy mamerina intsony ny ankamaroan'izy ireo. Ho an'ny olon-tsotra kosa, tsy fahalalana ny antsipiriny izany no antony. Mbola tsy fantatro mihitsy ny hoe manome rà. Mbola tsy nanome aho. Satria mety hoe inona ny anton'izay? Fa mbola tsy nisy olona miteny moa izay zany natao mbola tsy nanome. Araka izany, tsy ampy ny fanentanana raha ny zava-misy sy ny fihetsiky ny olon-tsotra ety anivon'ny fiarahamonina. Maro ihany koa ireo matahotra aretina mifindra na ihany koa ireo tahatra dokotera tsotra fotsiny izao. Na dia isan'ny kolotsaina eto amintsika aza ny resaka fati-drà, tsy mbola marisika ny olon-tsotra amin'ny fanomezan-drà amin'ny ankapobeny. Ampahafantarina antsika rehetra noho izany fa manodidina ny kitapon-drà 50 hatramin'ny 20 isan'andro no ilana ho an'ny amin'ny CNTS eny MPFLO. Lafy ny fampianarana kosa indray dia mahery ny 70 isan-jaton'ny sekolim-panjakana amin'ny ambaratonga fototra eto Andrenivohitra no tsy ahitana afa-tsy zaza sahirana. Ambony dia ambony ny tahan'ny fitsoahana andarana amin'ireny EPP ireny no ny antony maro. Voalohany amin'izany ny tsy fampin-tsakafo izay miteraka akamoana ho an'ny mpianatra. Ho fitsonjovana ireo mpianatra samihafa ireo, nisy ny fizarana sakafo ho an'ny mpianatra sy ny zaza sahirana atao Andavamamba omaly izay nataon'ny Rotary Club Ivandry. Itasinjo. Arivo mahery ny mpianatra nisoratra anarana teto amin'ny EPP Andavamamba tamin'ity taom-pianarana 13 sy 14 ity. Roa volana eo alohan'ny fiaranan'ny taom-pianarana manodidina ny 700 sisa izy ireo. Nitsoaka andarana avokoa ny zato mahery. Raha oharina amin'ny taha-manerana ny nosy 10 isan-jato eo no fialana andaharana raha toa ka manodidina ny 10 isan-jato ny mpianatra no mahavitatra amin'ny farany ny ambaratonga fototra eto Madagasikara tamin'ny taona 2020 araka ny antotanisa avy amin'ny Instat.
Ny fasahirana ny ray aman-dreny no ambaran'ny tompon'andraikitra ho anton'izany. Zanaka mpanasa lamba sy mpiasa an-trano ary mpivarotra amoron-dalana no ankamaroan'izy ireo. Fa ao tsy fahampiana sakafo mahatonga ny fihinana ian-dalana amin'ireo tsy fahatongavana mianatra intsony satria tsy ampy ilay sakafo any amin'ny ray aman-dreny. Isan'ny maharatsy ny vokatra any an-tsekoly ihany koa ny anoanana maro amin'ireo ankizy no tsy mihinana intelo isan'andro. Ny fanosika ireo zaza aman'arivony, ny andro ilay vary iray vilia, natolotry ny Rotary Club Ivandry, na indray mandeha ihany azy ity hetsika ity, nankafy ireo kolonga ny hinana ny vary narahina voanjobory sy hen'omby izay natolotra. 4 arivo no isan'ny sakafo naroso androany, faradoboka ho amin'ity taona ity izany. Ny tanjona zany atsoatsy eo amin'ny taona na roa taona hoe 1 million de repas distribués dans Madagascar. Tsy maintsy ho tato tanjona io betsaka ny fiara-miasa bola mandrenay atsoatsy ary marihako tsara fa androantsika mety fa sahirana ny olona aty amin'ny toerana ity. Sakafo mahery roa alina sy iray hetsy no efa nikarakaraina sy naroso ny Rotary Club Ivandry tamin'ny ity taona ity. Tsy nitsahatra hatreto ny hetsika, mbola hisy hatrany amin'ny faritra sy manodidina an'Antananarivo izany. Famakasika izay vaovao sosialy izay trano dia tsy nahita-panavaozana ny taosarin-tanin'ny Madagasikara azafady tato anatin'ny 10 taona izay. Ezaka hotratrariny avy eo anivon'ny sampandrara misahana ny tahirin-tsaritanin'ny pirenena araka izany ny ametraka pakiady mahomby ahafahana manara-maso ny zava-mitranga amin'ny alalan'ny sary amin'ny alalan'ny zanabolana. Misy ny fiara-miasa ao amin'ny nosy La Réunion sy Madagasikara ahafahana manatratra ny tanjona izay napetraka. Ka itao ndre ezaka hotratrarina amin'ity Repoblika fahaefatra ity ny fitsinjaram-pahefana sy ny fanaparam-pahefana. Miainga avy any amin'ny fokotany, ny komina sy ny faritra tsirairay no ahafahana manatanteraka izany. Zava-dehibe ny famaritana mazava ny faritra 12 eto amintsika. Ireo komina ambanivohitra sy ambonivohitra miisa 720 ary koa ireo fokotany 527 alina no antoka ny fampandrosoana maharitra. Tombony ho an'ny rehetra ny fananana saritany ara-dalàna eto amintsika, indrindra ho an'ny bif na ny brao fotony ny fananatany. Fa manana vinavina sika fa ana ijery ny fizaram-paritra tsy ho an'ny faritra ihany fa ny komina indrindra hatrany amin'ny fokotany dia ataoko hoe fanamby lehibe zany eto Madagasikara ahafahana miroso amin'ny fampandrosoana ary tsy adiny velively eo amin'ny resaka fananatany satria anisan'ny sakana manahirana eo amin'ny fijerenany fampiasana ny karatany any amin'ny brao foto fananatany sy ny titre tsy fananana saritany ara-dalàna ka fitaovana lehibe zany io ampahomby ny fisinelanelana amin'ny fitsinjarana fijerena ny resaka fananatany sy ny saritany eto Madagasikara. Natao teny amin'ny foibe tao-tsaritany Madagasikara ny fanolorana tamin'ny fomba ofisialy ny sary avy amin'ny zanabolana izay maharakotra ny Madagasikara iray manontolo, azo avy amin'ny image satellite ao La Réunion. Tanjona ny fanavaozana ny tao-saritany fototra eto amintsika, manampy amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra amin'ny fitantanana ny lafitany, ny fananana saritany manaraka ny toetrandro. Zavatra telo lehibe araka izany no azontsika amin'ity fiaraha-miasa amin'ny nosy La Réunion ity. Fiaraha-miasa ety amin'ity faritra misy antsika amin'ny ranomasombe indiana ity eo amin'ny nosy La Réunion sy Madagasikara ary amin'izay mety fitaran'izay ety amin'ny faritra ranomasombe indiana. Faharoa manarakarak'izay dia ny fahazoantsika ny sary amin'ny zanabolana iny izay mandrakotra tanteraka Madagasikara dia ahafahana manomboka natao hoe manohy ihany ny fanavaozana ny saritany fototra Madagasikara. Dia ahafahantsika ihany koa manana ny ataontsika hoe ny fototra na ny référentiel izay tokony hikambanana ampiasain'ny rehetra amin'izay manomboka izao amin'ny fanaovana ny fitantanana ny fahalalana nareo ataontsika information izay manana ifandraisany amina izay voafangitra atao hoe ny information géographique eto Madagasikara dia tokony ampiasan'ny taotsika. Raha tsy ahivina, nahitana fianana 700 km tora-drony velara-tanin'ny Madagasikara hatramin'ny taona 790. Ka ao nireka ny sisy tany no antony mahatonga izany. Ny faritany Mahajanga sy ny faritra Morondava no tena ahitana io fianana io. Any amin'ireo faritra ireo tato anatin'ny 410 taona niditra hatrany amin'ny 470 metatra ny kikin'ny morontsiraka ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Nanamarina ny teo anivon'ny foibe ny tao-saritany Madagasikara fa efa tena hita maso io fianany ny velara-tany ny Madagasikara io.
pejy ny toe-karena izany hoe mahakasika ny fiara-miasan'ny Madagasikara amin'ny firenena any ivelany efa saika hita maso ankehitriny ny fiverenan'ny fiara-miasa amin'ireo mpamatsy vola toy ny banky iraisam-pirenena sy ny FMI. Avy hatrany kosa dia vava asa no iarahana amin'ny vondrona Europeana. Fiara-miasa moa izay tafiditra ao anatin'ny fampiasana ny antsoina hoe financement budgétaire no entina hanamboaran-dalana mandritra ny roa taona manaraka. Mizara amin'ny orinasa malagasy sy vahiny maro ny tsena anaovana izany raha ny fanadidina. Arao avy hatrany ara. Ny alarobia farany teo nidina antsehatra tany amin'ny lalam-pirenena faharoa ny vondrona Europeana. Izy ireo miantoka ny famatsim-bola hikojakojana an'ity lalam-pirenena ity mandritra ny roa taona. Ny teboka kilometrika fahafito hatrany amin'ny PK 770 mialoha ny idirana ny Moramanga no iantsoroan'ny vondrona Europeana amin'ity lalam-pirenena ity ka arakaraky ny fahasimbana no amboarina. Marché à commande no anaran'ny karazana fifanarahana anamboarana izany. Vetivety kokoa ny fahafahamietsika amin'ny fanamboarana raha misy fahasimbana lalana tampoka noho izany. Raha vao miseho zany a ny fahatonda-pahandalana na koa hoe faharatsiany lalana tampoka vokatry ny toetrandro dia mijery ny fahasimbana ny maître d'œuvre ny autorité routière de Madagascar miaraka amin'ny entreprise Colas manao ny évaluation ka rehefa azo zay dia angatahana ankoro any amin'ny délégation ny Union européenne izay manome ny ordre de service ho an'ny entreprise Colas rehefa avy eo. Izay rehetra zay rehefa tena tombanana dia eo amin'ny 2 andro na 3 andro ihany dia afaka tonga dia manomboka ny asa. Fa raha ohatra zany tsika ka ohatran'ny mahazatra manao marché public dia mbola mandeha ny lancement ny appel d'offre, mandeha ny analyse des offres, dia mandeha ny décision d'attribution dia any amin'ny 2 volana 3 volana zay vao antenaina hoe hanomboka ny asa. Ny orinasa Colas no nahazo ny tsenan'ity fanamboarana ny lalam-pirenena faharoa ity. Ireo orinasa lehibe ary afaka misahana toerana maro no miara-masa amin'ny vondrona Europeana. Na izany aza, misy orinasa malagasy maro ihany koa mahazo tsena tamin'izany tahaka ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo ohatra. Par d'autres types d'intervention, par exemple lors de la réhabilitation d'autres routes. Amin'ny asa hafa toy ny fanamboaran-dalana any amin'ny asa izay azo rindrina aloha ohatra mena amin'izany ny any amin'ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo, fahavalo ary ny eto amin'ny RN2. Efa nalefana ny tobity tamin'ny faran'ny taona 2013 ary nisy ny tsena azon'ny orinasa malagasy. Any amin'ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo sy fahavalo arak'izany misy ny orinasa izay afaka mijoro na dia teo aza ny Kristy eto Madagasikara ary nahazo asa amin'ny teti-bidy hatrany amin'ny 1 tapitrisa euro ihany koa izy ireo. Et qui ont été attribués des marchés d'une taille à peu près pareille à celle-ci, de 4-6 millions d'euros. Ireo lavadavaka amin'ny arabe ary ny faritra 30 cm manamorona ny arabe ihany no voakasiky ny asa fanamboarana ankoatran'ireo fiotsahana lehibe mety hanapaka ny lalana amin'ny trangany rivo-doza. Tsy asa maharitra arak'izany ity atao ity fa arakaraky ny fitrangan-javatra manodidina ny 5.4 tapitrisa euro no natokana ho an'ny lalam-pirenena faharoa. Eo amin'ny trangam-piarahamonina kosa indray lehilahy iray manodidina ny 20 taona no namoy ny ainy teny ampamantanana androndra ny alarobia lasa teo vokapoky ny namany tany anaty bara. Nanamafy ary nampitandrina ireo mini mandika lalàna ny avy eo anivo ny fitandrona ny filaminana. Nisy araka izany ny fiaonana tamin'ireo mpitandro ny filaminana ireo sy ny mpivarotra zava-pisotro mahamamo mihoatra ny 100 teny amin'ny boriboritany fahaenina. Ka eto Andretsilavo. Ny bara sy ireo toeram-pisotroana no iavian'ny asa ratsy sy ny fanafiana isan-karazany eto an-drenivohitra. Manam-porofo izany ity tranga iray ity teny Androndra. Lehilahy iray no namoy ny ainy vokatry ny kapoka nahazo azy tao amin'ny hatony. Olona mamy tao anaty bara no nikapoka ity lehilahy ity dia izao ny afara tamin'ny famoizan'ny ainy izao. Alatsinainy ariva izy amin'ny alateto dia tsy nisotro izy fa nihinana lasopy. Ka rehefa nihinana lasopy dia reto namany reto zany efa nisotro tao anatin'ny bara dia nilavaniny tamin'ny io fotoana io dia nihinana lasopy dia nahoan'le lasopy nohoan'le zalahy io zany. Dia rehefa nahoan'le lasopy dia avy eo dia nisariany sy ny vonoiny zany. Ka rehefa mivonoiny le izy dia le anakiraika zany nandray boaro ao moa zao le boaro voatanana eo le boaro nanikapoany amin'ny farahatony. Ka rehefa nikapoany amin'ny farahatony dia lavitsy mianjera zany izy io dia nipiseny mbola nitsahany ihany le
le zalahy io ka rehefa seny a dia nalemy amizay zany ny vatany le zalahy io. Ho fisehoana ny zavatra toy ireny nampiantso ny tompona bara karaoke sy ireo toeram-pisotroana isan-karazany ny eo amin'ny poroporotany fahaenina ny mpitandro filaminana androany. Nanamafy hatrany ny eo anivon'ny polisy firenena fa ny lalàna no ampiarina ho fisorohana ny asa ratsy izay isany mampitaraina ny mponina. Iamafy araka izany ny fisavana ary tsy misy ny ankanavaka. Soavo aminareo namana rehetra amin'izay zavatra izay mba atsaharo fa iamafy ny fepetra izay ho raisinay ary tsy tsitsonitsy zay tsitsonitsy zay satria efa trop loatra le izy ny vazaha fa mihoatra amin'ny tokony ho izy. Dia zavatra efa fampiresahana eo ve dia mbola ataonao ihany dia mampitandrina ary ho hitanareo ny vokany rehefa avy eo. Amin'ny asa fanadiovana sy fanatsarana ny tanàna Antananarivo, tratra ny tanjona napetraka nandritra izay 2 volana izay raha ny filazan'ny PDS ny Asin'Andriamanjato. Tafiditra ao anatin'ny vina napetraka ny fitandronana ny fandriampahalemana, iaina ny vahoaka ao anaty filaminana. Tsy latsa-danja amin'izany ihany koa ny ady atao amin'ny zava-mahadomelina raha ny fanazavana azo hatrany. Ny momban'ny zava-mahadomelina dia nataony lara-pahamehana satria avy amin'ny zava-mahadomelina manoka ny tsy fandriampahalemana sy mikoritana maro samihafa zany eto an-tanàna Antananarivo. Efa mifanaraka tsara zany izay amin'ny mesura rehetra na fepetra rehetra raisina miaraka amin'ny mpitandro filaminana ny eo amin'ny ady amin'ny zava-mahadomelina. Raha tsy ivina, sy herinandro zao no nanatanterahana fanidina bara sy fisavana karatra amin'ny alina nataon'ny mpitandro filaminana. Araka ny tatitra nataon'izy ireo, nahatratra 200 ireo olona voasambotra ka natao fanady adiana. 720 ireo tsy nitondra karatra ka ny 3 tamin'ireo no voatazona. 120 ny olona mamo. 700 ireo nampiayay hita teny amin'ny toerana tsy tokony hisy azy. 40 ireo voatazona noho ny fifohana sy fitazomana rongony manerana ny poroporotany enina eto an-drenivohitra. Makasika kosa ny vaovao avy any amin'ny faritra dia fantatra fa mitoto saina ny 17 ny volana aogositra hatramin'ny 7 ny volana septambra ho avy izao any amin'ny faritra Melaka ao amin'ny komuna Ambatomainty ny lalaon'ny Melaka amin'ity taona 2012 sy 2020 ity. Ireo lalao-tsaina sy kolotsaina ary fanatanjahantena izay anisan'ny mampiavaka ity faritra ity no ibahana ao anatin'ny 10 andro. Tsy misy ahina ny resaka fandriampahalemana azafady araka ny nambaran'ny lehiben'ny faritra nampafantatra ny lalaon'ny Melaka teto an-drenivohitra. Raha ho vetrany ny fanazavany. Hatramin'ny nahatongavako tao dia fiara anankiray no voatafika. Ny antony dia ny mpanambola no tao. Fa raha olona tsy manambola tsy tafindalo ary lombony azy nitadiaviny fa tsy olombelona. Dikan'izay zany ny raha resaka fandriampahalemana amin'ny lalana iny zany tsy dia atahorana loatra. Amin'izay tsy fandriampahalemana zay moa zany matoa manomana zavatra zany dia tsy maintsy homanina koa ao anatin'izay zany fitokisan'olona zany. Hoe andeha ho an'ny Melaky ahoana ny sécurité-nay matoa zay manomana an'izany zany jeu du Melaky zany any Ambatomainty efa azonay antoko zany ny fandriampahalemana am'izay fotoana zay satria mbola manana zany tsika zao 2 volana 3 volana. Dia iny fanampanazavany koa no ivadiantsika amin'ireo maresaka izay nalaza tamin'ity herinandro ity eo amin'ny pejin'ny politika moa dia ny tombotsoan'ireo solombavim-bahoaka sy ny miompana amin'ny raharaha teny amin'ny anteny miram-pirenena tamin'ity herinandro ity no nalaza nandritra izay herinandro izay. Raha vetrany ary izay vaovao politika izay. Araka ny vokatra ofisialy navaka amin'ny fitsarana manokana faharoa misahana amin'ny fifidianana, ny mapara nanana ny solombavim-bahoaka voafidy maro anisa izay misy 720 tany am-piandohana. Ny ankolafy Ravalomanana nanana 20, ny Malagasy Miaramianga 420, ny Antoko Lider Fanilo 10, ny Arakisika 10, ny Antoko Maintso 3, ny FFF 2, ny Tsimiankina 370, ny Lezasy, ny MTS, ny MDM, ny Patram, ny FFM ary ny Zanakidada nanana ray avy. Efa nisitaka ny andro atokony mapara nanamafy ny PMP, ny GPS efa nivaky tanteraka, ny UDU na ny fikambanan'ireo tsy miankina 20 eo, ny Patram nahazo ka tonga 20 latsaka. Io ny firafitry ny Maroanisa namoaka amin'ny Prime Ministre araky ny nambaran'ny filoham-pirenena. Mbola voatazona avy eo Maroanisa io manoloana ny fananganana vondrona parlementaire izay tsy maintsy ho tanterahana mialoha amin'ny fiantsonan'ny gouvernement handalo eny Tsimbazaza. Hitanareo fa be dia be ny solombavim-bahoaka tsy miankina mbola anatin'ny fisafidianana izy hoe aiza ny antoko politika izay hidirana ka rehefa ataontsika hoe vita homana amin'izay ny rehetrarehetra dia miroso amin'ny fanaovana izany. Nanoloana ny fahavakitsan'ny mapara
ino ankehitriny fa nanavoasana na mafy fijangana any anivy ministera natany ty vondrony ity ka ho lasa vondrona parlementaire ray ao Tsimbazaza. Inona foasahirana ireo solombavamboaka Mapara niditra tao amin'ny vondrona PMP no ny taratasy fanakina nataon'izy ireo tamin'ny Mapara nandritra ny fametrahana ny taratasy firotsahana ireo kandida solombavambahoaka. Ao aorian'ny fananganana ny vondrona parlementaire Mapara io vao anaovana déchéance ireo Mapara nini ka tsy mety hiverina anaty vala. Mazava fa Kristina Razanamasoa no filohan'ity vondrona parlementaire Mapara ity. Ary amin'ny filohan'ny teteza mita teo aloha Andra Jil avy eo no mpandrindra nasionaly ny vondrona Mapara vaovao isoloa ministra Jean de Dieu Marante sany ministra teo aloha Rakotoarso Florent araky ny feo mandeha. Ahoana ny hafaran'ny GPS sy ny UDI, vondrona misy ankehitriny vondronareo solombavamboaka tsy miankina izay tokony hisafidy vondrona parlementaire idirana. Ireto farany izay milaza fa mbola ao anatin'ny fandaminana tanteraka. Mbola anatin'ny mandamina anazy mihitsy zay zao ka. Vokatra rehetra zany tsy maintsy isy ady hevitra fany eny anivon'ny ty androm-panjakana mpalaolalana ity ho fandrafetana amin'ny vondrona parlementaire taky ny lalam-panorenana andinin'ny faharoa amby fitopolo. Izy indray no maranisy any Tsimbazaza fanontaniana marobe toy izany no ansy isa azo mpanao gazety apetraka manoloana amin'ny fanaovana politika misy ankehitriny. Raha natsidika nandritra ny commission plénière tsy azo mpanao gazety natrehana mahakasika ny tombotsoan'ny solombavambahoaka amin'ilay didim-panjakana mameno tombotsoan'izy ireo dia tanapaky maraina io ihany fa hiemitra amin'ny fotoana manaraka amin'ny fandiniana izany miandry ny valiny sosikevitra efa nalefana amin'ny ministera ny vola sy ny teti-bola. Fa tsy maintsy nosoana ny fandiniana ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra atsimo sy manerana nosy efa voafetrany lahadinika. Eny izy moa marina ihany tokoa aloha zay niresanao zay hoe nisy an'iny décret iny zany nivoaka. Mamaritra an'izay karaman'ny solombavambahoaka zany amin'ity repoblika fahaefatra ty. Raha ny tena marina nefa izy mbola ao anatiny zany amintsika miteny zao mbola ao anatiny zany zay mijery hoe ahoana ny fomba ampiarina an'izay resaka décret zay. Ka hatreto zany mbola misy ny proposition zany na volavolan-kevitra zany nalefanay any amin'ny ministère ny finance. 20 no namonina aigny. Olona 100 voatery ny findramonina, 30 no may vokatry ny asan-dalo sy ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny commune Amboasary Atsimo. Tsy sangisangy fa tena miaratsy ny fiarahamonina amin'ny fokon'olona vokatry ny tsy fandriam-pahalemana ka nahatonga izao fifanafiana amin'ny fokotany Nandranondambo sy Ambatotsyvala izao. Amin'izao fotoana izao zany dia araky ny vaovao nampitany ny lehibe ny distrika dia misy olona eo amin'ny 470 eo zany no findramonina tonga ao Amboasary Atsimo amin'izao fotoana izao avy any amin'ny fokotany Andranondambo izay nisehoany ny fifanafiana teo amin'ny fokon'olona avy ao amin'ny fokotany Ambatotsyvala sy ny fokotany Andranondambo dia misy maty moa zany 12 avy amin'ny fokotany Ambatotsyvala, 10 avy amin'ny fokotany Andranondambo, zany hoe 20 zany maty hatreto. Dia misy trano 520 no may ary 570 kosa no simba. Zany hoe eo amin'ny 400 tafo zany no simba. Noho izay amiana mikasika ny tsy fandriam-pahalemana izay dia natsangana nandritra ny fivorian'ny commission plénière teny Tsimbazaza io tolakandro io ny comité ad hoc izay tarehan'ny solombavambahoaka Marany Arisy andinika sy an'olotra sosikevitra faran'izay aingana hoentina manetsika amin'ny mpanatanteraka ary an'olotra volavolan-dalàna ihany koa mahakasika zany akana ny fankataovan'ny solombavambahoaka rehetra rahampitso. Rina nataon'ny solombavambahoaka teo zany zay nahatratra eo amin'ny 720 ny tonga dia mikasika manokana ny tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara amin'ny ankapobeny fa any amin'ny faritra atsimo no jerena manokana zany. Rehefa natao zany ny adi-hevitra sy ny sosikevitra rehetrarehetra sy ny fisehoany zany tsy fandriam-pahalemana zany isaky ny faritra dia lavabe ny resaka fa natsangana ny commission ad hoc hanangona an'ireo hevitra rehetrarehetra itrangan'le tsy fandriam-pahalemana io ary hitondrana sosikevitra. Fomba hoana marina no maritana ny amiany eto amin'ny firenena. Tsy vao omaly nisy ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra atsimo io fefa tamin'ny herinandro ambony saingy tolakandro io va tena tsapan'ny solombavambahoaka fa tena mena marina zany rehefa nafatesan'olona 20 sy niteraka fifindram-monina fianakaviana anjatony. Iverenantsika kosa ny vaovao izay nosongadina teo amin'ny pejin'ny trangam-piarahamonina tamin'iny herinandro iny. Teo aloha ny fisolokiana taratasy osika, teo ihany koa ny fanariana ireo zazamena vava roa. Raha hoetrany ary izay fanadidina izay.
Olona 5 no voasoloky tao anatin'ny 4 andro tamin'ity volana May ity. Nanome vola 3 hetsy hatramin'ny 9 hetsy ariary izy ireo ikarakarana antota taratasy fa hoe alefa hiasany Maurice. Avy any Dego, Ambanja sy Ambilobe ary Toamasina ireo voasoloky ireo. Ny tena raharaha nampiakarina taty Antananarivo izy ireo ary napetraka tamin'ny hotely lehibe iray fa hoe ho tsirian'ny dokotera. Ary dia nitondran'ny lehilahy iray antsoina hoe Vahouita André dokotera tokoa. Olona mody miteny vahiny no nentin'izy ireo hitsirika ny fahasalaman'ireo olona 5 ireo. Dia mody misy olona milaza ho dokotera manao fizaham-pahasalamana amin'ireo olona ireo. Dia misy olona milaza hoe manao teny vahiny zany hoe avy any Maurice izay ny teny vahiny zany mba entina namarinana hoe tena misy tokoa le asan'ny Maurice entina baboana fon'le olona. Rehefa tratra teny amin'ny faritra Ambohipo teny ny lehilahy anankiray izay prêtre kombakomba amin'izy ireo dia nanamarina fa tsy misy ilay asan'ny Maurice fa entina hitadiavam-bola fotsiny entina hisolokiana fotsiny ity asa ratsy ity. Io lehilahy moa dia nilaza hoe hiraka fotsiny izy pikarama fotsiny izy ao anatin'ilay vondron'olona ireo. Tambazotra iray manontolo ity sarin'ny polisy ity. Mbola ifampitadiavana ny lehilahy iray antsoina hoe Saïda izay voalaza fa tale miandraikitra n'ity fisolokiana avolenta ity sy ny ramatoa iray antsoina hoe Franklin izay mpanangom-bola. Tsy vaovao ity nataon'izy ireo ity. Tamin'ny volana Febroary efa nisy voasolokin'izy ireo teto Antananarivo ary nakan'izy ireo vola ray tapitrisa hatramin'ny 2,8 tapitrisa ariary tsirairay avy. Olo zato sans zegny 5 millions isaka olo agnatin'olo zato. Nangala koa izy tafara zegny tamin'ny olo mandeha misy 18 nangalany 3 millions isaka olo. Izay tafara zegny nalainy 1 million isaka olo, zay olo mandeha 23 zegny. Efa voalaza fa efa vonona hatramin'ny passeport saingy amin'ny ora farany manjavona izy ireo. Tamin'ny fanadihadiana ihany koa no nahafantarana fa maro ireo fianakaviana efa voasolokin'izy ireo tany Analavory noho ny famaizana andeha hiasa ho an'ny Maurice. Notsipian'ny polisy pirenena hetsakilan'izay fa fianakaviana iray manontolo ihany ireto mpisoloky ireto ary mipetraka etsy tsy adana. Mbola mitohy ny fanadihadiana ankehitriny. Zazavery, tsy fantatra treto ny mombamomba azy. Nampitazomy ireny olona ity zaza ity, milaza ilay reniny avy eo fa andeha hivoaka amin'ireny toeram-pitiovana ireny, kinanjo tsy hita izay nanjavonany. Taka izany koa iaina kely, tafasarika tamin'ireny ny teny Analakely. Taiza moa nareso mama? Tanalakely nanao iny? Nanao ina Tanalakely moa nareso mama dia tsy hita izy? Vity vary. Dia manana zoko moa iaina sa tsy manana? Mama. Iza ny anarany zokony iaina? Andrakely. Dia iza koa? Dia Sonia. Dia iza ny zandriny iaina? Falitina. Falitina. Dia ina ny asa mamany iaina kely? Matsaka. Matsaka? Dia fantatry lava ny biso makany? Firy? Biso firy? Telo. Ny lalana modiny tsy hita ny aina. Raisina vonjy-maika eto amin'ny SPDTS aloha ireto ankizy ireo ireto. Efatra amin'ny talata no nipetrahan'izy roa tato amin'ity akany ity. Trano andraisana ireo ankizy marefo, ankizy niarany herisetra, na ankizy very na tsy hita na narina. Amin'ny alalan'ny lettre de réquisition na ny fangatahan'ny polisy na ny ordonnance de garde provisoire izay omen'ny mpitsara ny zaza tsy ampy-taona eto Andrenivohitra. Dia raha ny hevitra ato zao ny hevitra atao amin'ity anankiray ity, hevitra natao ho an'ny vavikely izy ity. Izay ahitana fandriana ho an'ny vavikely sy fandriana ho an'ny zazakely. Sahala amin'ity zaza ity zao ity zaza ity zao dia zaza somary ohatran'ny hoe naharin'ny reniny. Sokajiana zany ao anatin'ny antsoina hoe enfant abandonné ity zaza ity zany zao. Raha ny ato amin'ny hevitra ilany ato indray dia ity hevitra ity natao ho an'ny lankely. Ohatran'ity boy-kely ity zao izy indray dia tafiditra sokajiana ao anatin'ny antsoina hoe zaza very. Neny raha tsy amin'ny hevitra anankiray atsy indray no andehanantsika dia ato natao ho an'ny tovovavy lehibehibe na ny vehivavy somary lehibehibe izay niarany antsoina hoe famarinan'olona makany amin'ny fanandevozana moderna. Efa nahatratra 770 sy 700 ny ankizy niditra teto tamin'ny taona 2014 raha toa ka miisa 10 sy 700 izany tamin'ny taon-dasa. Atahorana hiakatra io izy io amin'ity taona ity.
raha ny lalàna misy ny zoafototra tokony hananany ankizy izan'izany no hoe tokony hiantoka ny zanany an-trano ny ray aman-dreny amin'ny andavanandro. Raha vao hitsakitsaka nefa izany efa misy ny fanapakevitra raisin'ny polisym-pirenena sy ny SPTTS. Voalohany indrindra zany dia fianakaviana biolojika niteraka ny tompona andraikitra voalohany tadiavina. Rehefa tsy hita io dia fianakaviana élargie salan'hoe dadabe sy bebe. Rehefa izay tsy hita ihany koa ireo dia eto Madagasikara efa misy rafitra petraka ny antsoina hoe famille d'accueil. Dikan'izay dia hoe fianakaviana eny anatin'ny fiarahamonina eny fa afaka mandray vonjy maika ihany koa an'io zazy io mandritra fotoana voafetra. Rehefa tena nikarohana ka tena tsy hita intsony mihitsy ny fomba ahitana ireo fianakaviana ireo dia izay vao mandeha any amin'ny listana enfant adoptable, izany hoe azo atsangana. Midika efa tsy azo atao zany mananganangana zaza fatany na mandraindray zaza fatany any anatin'ny tokantrano any. Ny mpitsaran'ny zaza ihany no tompo-teny farany amin'ny fanapakevitra ho an'ny tranga tahaka ireny. Raha toa ka mihoatra ny 10 andro ny fijanonana eo amin'ny centre dia voatery atolotra ny fitsarana ny raharaha izany. Tapidalakale very fanambola velona ny ankizy tahaka ireny. Ankalazaina isaky ny 20 Mey ny andro raisam-pirenena ho an'ny ankizy very. Ny voninkazo myosotis izay midika hoe azadinoana no marika ivelany ankalazana izany. Ny laharana 147 ny polisy misahana ny zaza tsy ampy taona no azo iantsona raha misy izany tranga izany. Eo amin'ny pejy sosialy kosa indray teo aloha ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny mpitsabo mpanampy. Teo ihany koa ny fahatsiarovana ny raharaha 17 Mey 2017. Ary avy hatrany ireo fanadihadiana roa ireo. Infirmiera miisa 700 no voasoratra anarana ao amin'ny olavitry ny infirmiera misy hatrany amin'ny 7 anefa ireo amperinasa manerana ny Madagasikara. Miasa eny amin'ny toeram-pitsaboana tsy miankina arak'izany ankamaroan'izy ireo. Ny fanjakana raha teo tsy mandray afa-tsy ireo mpianatra ny ufana tao amin'ny Institut de formation de paramédicaux amin'ny ankapobeny. Tato anatin'ny roa taona nefa tsy nisy ny fandraisana mpianatra vaovao tao amin'ny toeram-piofanan'io. 394 nefa ny salataonan'ireo infirmiera perinasa amin'izao no ny fahamaroan'ireo infirmiera mandeha misotro ronono isan-taona tsy ampy intsony ny isan'izy ireo. Ho an'ny hôpital-mpanjakana iray, infirmiera iray no misahana marary 20 raha ny fanadihadiana natao. Tsy ampy dia tsy ampy aloha ny infirmier raha jerena amin'ny tontolon'ny asa ataony satria raha atao bango tokana raha asan'olona ataontsika hoe infirmier anankifolo no tokony amin'ny servisy anankiray nefa infirmier iray ny ao dia azonareo amin'izany ilay fomba fiasan'ilay infirmier ao. Manoloana an'izay tsy fampin'ny infirmiera eny amin'ny hôpital-mpanjakana izay ny tombony isan'ireo sekoly tsy miankina mampiofana infirmiera. Amin'ireo 220 miorina manerana ny Madagasikara, ny 420 amin'ireo ihany no manana ny fahazahoan-dalana ara-dalàna anofana na ny habilitation. Hatreto zany raha ny fampidirana ny mpianatra avy amin'ny institut privé raha ny azo tao amin'ny ministère fahasalamana, misy ihany mivoaka amin'ny institut privé sasany tafiditra fa hatreto zany raha tokony izy tokony afaka mameno banga tokoa le izy kanefa moa io politika mpanjakana io dia sarotra be ny mamaritra hoe fa maninona moa tsy alaigny regny inona ny antony tsy andraisana azy dia tsy anjarany ato aminao lafitra zany mamaly an'izay fa ny tompony andraikitra ara-pahasalamana. Isan'ireo foto-dravitra sanatsangana tamin'ny fitondrany teteza mitiny ireo hôpitaly manara-penitra misy avaly manerana ny Madagasikara. Olana ho an'ireo toeram-pitsaboana ireo amin'izao ny tsy fisiany ny mpitsabo sy infirmiera. Aiza ho aiza ny politika ny fanjakana manoloana an'izany. Nankalazaina androany ny andro iraisam-pirenena ho an'ny infirmiera. Nampitroatra ireo mpianatra ho dokotera ny tsy vitoviny ny fampianarana omena ireo teratany malagasy sy frantsay. Endrikendrika fahafahana ihany no nananany Madagasikara tamin'izany satria mbola nahazo laka tamin'ny sehatra maro ireo teratany frantsay. Misesesy ny fivoriana nataon'ireo mpianatra teny Ankatso tamin'izany fotoana izany. Ny 12 Mey mpianatra anjato no nirofo ny mpitandro ny filaminana teny Ankatso ary nalefa sesitany tany Nosilava sy Sainte Marie. Ny ampitsin'io ny riotra namonjy nanalakely ireo mpianatra Ankatso ny taky ny amoahana ireo namany nalefa sesitany ireo. Teto amin'ity toerana ity zao no nisy an'le estrady
l'estrady izay nisy lele départ anarali tamin'izay fotoana izay a ino ararotiny ireo mpianatra ireo no nanaovana ny speech sy ny fanetahana rehetrarehetra dia tamin'izay fotoana izay dia ty amin'ny lohany eto amintsika ity zao a ny hôtel de ville tavitao le tifitra voalohany nataony FRS ka nanomboka teo zany le tifitra sy nahavo sy nahafaty sy naparatra ny sasany a dia nikorotana amin'izay teto amin'ity toeran'ity a isan'ireo niainany tolona tao amin'ny kanja ny 13 Mey Isaka Mamsoa 12 taona izy tamin'izany fotoana izany ary mpianatra kilasy voalohany tao amin'ny lycée teknika Analarby. Ato zany ny base dia avy eo ny tifitra anay dia raha vao naneny ny base dia nanao couche-veau tamin'izany fotoana izany couche-veau dia mitsangana couche-veau dia avy izao zay mitsoka ny ambanin'ny arkady iny dia tany mbola mandeha dodolo ny activité dia tonga taty ny pompier amonjy an'ilay afo tato dia nidoran'ny olona dia pompier tamin'izany tafambadika tato. Nanatevin-daharana ireo mpianatra ihany koa ny mponina lasa tolom-bahoaka ny tolona nataon'ireo mpianatra tamin'izany fotoana izany. Mitandratsono izy navarava niaraka tamin'ny mpiasa koa izany hoe nitolom-vahoaka mihitsy satria zao miainga avy eo amin'ny 13 Mey ny ireo vahoaka BTP ireo mitondra sora-bavety nitaky ny fialan-tsirana filarana ny lohany efa tonga any Antoaly mivoto mbola eto ambatonakanga azofaty ny votolarana zany mbola eto ambatonakanga vahoaka tsy hitatro mikatona toronitra fiasana rehetrarehetra ny banky ny assurance nino ny compagnie toto dia nitoy io fitokonan'ny ndray manontolo lasa tena fitokonanbe mihitsy lasa révolution be mihitsy izy a tonga général Ramanatsoa alaka mitsety mety amin'ny efatra orakoroka sala misokatra ny lanitra ny gazety la réalité tamin'izany. Olona njato no lavo tao amin'ny kanja ny 13 Mey toy ihany koa ireo nitondra takaitra toy ny isa taona nisy ny fanaterana fehezam-boninkazo ho fahatsiarovana ny andro ny 13 Mey 2007. Ny fandaharana mamami sy ny glita no arahinao aoriana izao fampalalam-baovao izao ny horonan-tsary izay arahinao aoriana izay fandaharana roa izay kosa ny horonan-tsary mitondra ny lohateny hoe RAID 2 dia iny ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no mamarana sy manakatona tanteraka izao fampalalam-baovao izao isaorany ianao nanarika izany hatramin'ny farany. Telo matoboka.